Isaorantsika indray ny Tompo afahantsika miombona amin'izao fampitondrana am-bavaka izao ary fifaliana ho antsika ny mitondra am-bavaka ireo namantsika. Koa asaiko ary ianao ao anatin'izao fotoana izao aho mba hiombona amin'ny vavaka izay ho tanterahana. Rainay tsara indrindra izay any an-danitro ô, misaotra Anao hatrany izahay ny amin'ny fahafahanay mbola manana tombontsoa iombonana ao anatin'ny vavaka izay tanterahana. Mangataka hatrany izahay fahazahoan'antoka famelan-keloka. Anananay fiadanam-po ary fatokiana ihany koa ny amin'ny valim-bavaka sahaza izay avy aminao. Tondram-bavaka manokana izahay ho an'ireo izay misehatra ao anatin'ny asa fanaovan-tsoa. Ao anatin'izany Tompo ô ireo malala-tanana, ireo tsara sitrapo, ireo izay nofidinao manokana mba ho fitahiana ho an'ny manodidina azy. Tompo malala ô, ny fitahiana izay nomenao azy ireo dia tsy nofihinin'izy ireo ho azy fotsiny fa nozarainy mba ho fanasoavana ny manodidina, fanasoavana ny hafa. Koa hitohy hatrany anie ny fitahianao azy ireo, satria fanomezam-pahasoavana izay antony nifidiananao azy ireo manokana izany, mba ho lesona ho an'ny hafa ihany koa izy ireo ny amin'izany asa fiantrana izay ataon'izy ireo izany. Vavaka manokana koa izahay ho an'ireo izay manao izany eo amin'ny sehatry ny fikambanana. Tompo malala ô, misy ny fandaminana manokana ao anatin'izany, koa tolo-tsaina avy aminao hatrany izany Tompo ô mba hivelaran'ny fanasoavana ny manodidina, ny fiarahamonina, koa ho hita taratra tokoa anie ny fahatsaranao amin'ny alalan'ireny mpanomponao ireny izay miasa fatratra mikely aina ny amin'ny fanasoavana ny hafa. Misy ihany koa ny ireo malala-tanana sy ireo tsara sitrapo miara-miasa amin'izy ireny dia tohano hery hatrany ary fahombiazana eo amin'ny fiainan'izy ireo. Ny fiangonana izay mampiasa izany asa fanasoavana izany ihany koa ireo olonao ao anatin'ny fiangonana Tompo ô, tsy ankanavaka izay misehatra amin'ny filazantsara dia mba ho tahinao manokana hahay hampifanaraka izany amin'ny asa fitoriana ny filazantsara eo anivon'ny fiangonana ho fampandrosoana ny asanao. Tompo malala ô, raha nitahy azy ireo Ianao tamin'ny lasa dia mino sy matoky izahay fa mbola ho tohizanao izany eny mihoatra aza amin'izao sisa izao ho fanomezam-boninahitra ny anaranao eo amin'ny fiainan'izy ireo fa koa ho fifaliana ny amin'ny tsirairay avy izay manao izany asa izany. Tononina ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.